Raha izay ny telmako eto Madagasikara, misy ihany koa ny fifaninanana RTL jeune talent ho an'ny tsokajy zandriny kosa indray izy ity izay niditra tamin'ny dingana famaranana hatamin'ny kiandro an'ity. Tetsy amin'ny kianjana rugby no nitanterahana izay lalao famaranana izay ka ny ekipa ny Mahafaka sy ny Omega no niatrika ny lalao famaranana fananana an-tsekoly moa no nandray anjara tamin'n'ity sekoly 50 no niatrika izany fananana izany roa ohatra no nandavony ny Mahafaka ny ekipa ny Omega. Fantatra ihany koa ireo 50 mirahalahy vao fantana nandritra ity fananana ity solitena ny Madagasikara amin'ny fananana any Afrika any Nigeria moa no tanterahana izany lalao izany amin'ny volana septambra. Ny ekipa ny Mahafaka no voahositra ho tompon-daka tamin'ilay fananana Gentala RTL ho an'ny baolina kitra latsaky ny 50 taona. Sekoly misa 50 no nandray anjara tamin'ity fananana ity ka zareo avy eo amin'ny ekipa ny Mahafaka sy ny Omega no niatrika ny lalao famaranana. Resin ny ekipa ny Mahafaka tamin'ny isa roa ohatra ny Omega tamin'ity lalao famaranana ity. Ny EPN na ny ecole priveniriana kosa no laharana fahatelo ary zareo avy eny amin'ny FGM Ambatolampy Ambotromanjaka no laharana fahaefatra. Fanampiana goavana ho an'ny sekoly no atolotry ny RTL ho an'ny mivoaka mpandresy tamin'nyity fananana ity. Tanteraka zany aloha ny RTL tamin'nyity andehan'ny fahatelo atazan'ny talent ity satria mizotra araka ny tokony izy daholo. Andrano zao ny famaranana demi-finale sy ny finale ary voaka andao koa ireo ekipa ireo katita sélectionné ho an'ny Afrika. Inona no amboara analoka goavana atolotry ny RTL ho an'izay mivoaka mandresy anatin'ity fananana ity? Amin'ny tany ity indray mandeha ity moa zany dia sekoly no solotena sekoly no ekipa ka izay ekipa mpandresy amin'ny tournoi RTL jeune talent 2013 dia omeny RTL fanomezana tsy atao lelavorana izy fa projet anankiray arakaraky ny filan'ilay sekoly. Fantatra ihany koa ireo 50 mirahalahy voafatina nandritra ity fananana ity izay ary ny voninahitry Madagasikara amin'ny fananana kontinantaly izay ho tanterahana any Nigeria amin'ny volana septambra ho avy izao. Ireto avy ary izy 50 mirahalahy voafantina tao anatin'izany fananana izany: Malala Jean Charles avy eo amin'ny EPN, Ravelo Manantsoa Andriniaina avy eo amin'ny Mahavaka, Ramiara Manantsoa Tantely avy eo amin'ny EPM, Rakotondra Miadana Sedra avy eo amin'ny Mahavaka, Andriana Efsamela avy eo amin'ny EPN, Randria Jaona Mamitina avy eo amin'ny Omega, Andria Mandroso Dina avy eo amin'ny sekoly La Flesse, Andria Manahira Roland avy eo amin'ny Akamasoa, Ralay Arimanana Anambinina avy eo amin'ny Mahavaka, Rakoto Arsobadio avy eo amin'ny ecole La Flesse, Rajaona Arivelo Herinaina mbola avy eo amin'ny La Flesse ihany, Razavindrakoto Jean Yvon avy eo amin'ny EPN, Rislera Ousmane avy eo amin'ny Omega, Rakoto Arivonjy Lalaina avy eo amin'ny Mahavaka, Rakotondrasoa Asina avy eo amin'ny LTC, Rajaona Arivelo Fanomezantsoa avy eo amin'ny Omega.